vady zay roa dia efa nandray andraikitra hoe mila mitady a, mila miasa, mila manampy an'ity vadiky ity a any amin'ny resaka fambolena sy fitadiavana vola samihafa. Nisy kooperativa zany nanentana anay hoe sao dia hiditra nareo, dia naika izy no hiditra ao Mambra, dia nefa rehefa nahatsapa izy fa zah no tena misehatra atao anatin'ny fiompiana, dia izy mihitsy no resy lahatra hoe andao ianao no atao Mambra. Rehefa misy hetsika ty anivon'iny eo dia saika lailahy daholo no ao anatin'la fitantanana. Noho ny fahatsapana fa ny fisiana vehivavy tao anatin'ilay kooperativa fototra anankiray na tonga andrareo hetsika kokoa, dia resy lahatra ny tany amin'ny fivorimbe fa andao ary a hoetsehana ny vehivavy amin'ny alalan'ny fananganana n'io komity io. Mba fiarahamientany lasy ny vavy no tanjona fa tsy hoe vomieran'ny vehivavy na fiadian-droa ho an'ny vehivavy. Manana vina ny komity miralenta hoe vehivavy mandray andraikitra ary maranisa ihany koa anivon'ny komity mpitantanana amin'ny vondrana kooperativa Rova mba mpiroborobo ny resaka famokarana ronono. Tanjona any a ny vehivavy any amin'ny kooperativa fototra telopolo isanjato, dia ny vehivavy mamonjy aze a dimampolo isanjato, dia ny vomeram-panaramaso a efapolo isanjato. Kooperativa fototra anay moa zany telo amby folo, dia tao amin'ny ratin'ireo telo amby folo ireo a ny anankiefatra amin'ireo a efa mihoatra ny 50% ny isan'ny vehivavy ao anatiny. Dia rehefa natao ny fifaninanana dia ireo kooperativa maro vehivavy ireo, ireo no efatra tafidy, izany hoe mbola nanamarika ihany zany hatreto fa n'le maro vehivavy a mihetsiketsika kokoa, mahavaly kritera kokoa zany amin'ny zavatra tadiavina. Ny zavatra hita zany hoe rehefa miasa ny vomeran'ny miralenta dia misy ny vehivavy samy mijoro, samy maneho ny heviny izy, mivokatra tsara azo zany sao dia mifisy ny vehivavy miditra ho Mambra. Dia kooperativa araika ambin'ny folo misy komity mpitantana zany ao anatin'ny kooperativa fototra miditra ao anatin'ny birao. Afa-po zay satria maro ihany koa fiofanana azo mitraikefa vokadronono aza mitombo noho n'ilay fiofanana ihany koa ny raisana avy any amin'ny miralenta, dia mampitombo ihany koa ny faharam-piainanay. Ny fandriko zany a dia mbo hampitombo ny isan'ny omboko, mbo betsaka ny vokadronono, mbo hampitombo ny fiarikarenako satria efa tafitako ny zanako dia mbo hitsinjo ny hoavitry ndray aho.